Besoin d'infos? Un CIV Radio. Ny fotoana ny vaovao voalohany eto amin'ny radio antsiva, tompoko lahy sy tompoko vavy mihinanao ireo alohateny. Razana efatra natsingevana teny amin'ny rano, natsingevan'ny ranon'ny kopa, misy ny milaza fa nisy namono ny tamin'izy ireo. Fa ny any amin'ny kommuna Ambohimanjaka Satsio amin'ny lalana miditra ny distrika Anambositra dia efa manomboka miverina amin'ny laoniny ny filaminana. Miandry ny fampidirana jiro amin'ny alalan'ny riandrano ny any antoerana. Fa efa mamarana kosa ny fandinihana ireo volavolan-dalàna fehizoro momba ny fifidianana ny governemanta mialohan'ny ampidirana azy amin'ny alalan'ny fivoriana tsy ara-potoana eny amin'ny parlementa. Talata fa 13 ny volana febroary taona 2020 sy 2020 miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy no manasanareo mpanajana anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Razana efatra natsingevan'ny rano teny amin'ny tetezana pasika Omaly, izay no mbola mitana ny sain'ireo mpanara-baovao anaty fiarahamonina raha ny teto Antananarivo. Mpivarotra voamaraina moa no nahita azy ireo ary lehilahy telo no tamin'izy ireo raha vehivavy no iray. Raha ny fanazavana izy ireo nanatry maso sy ny joro vavolombelona nahitana izany dia nifatotra tamin'ny lambahoany ny vehivavy sy ny lehilahy iray izay heveriny rehetra fa ho mpivady. Ny fokon'olona noho izany no nampiakatra azy ireo hiala tao anaty rano. Taorina amin'izay dia tonga teny an-toerana ihany koa ny komisaran'ny polisy eny Tosy, ireo polisy amin'ny komisaria eny Tosy nijery ny zava-misy. Ny maraina kosa dia tonga teny an-toerana nakandrazana ny avan'ilay mpivady raha tsy nisy naka kosa ireo razan'ny lehilahy roa. Raha tsika tahaka izao ny fanazavan'ny teny an-toerana fanadihadiany Aingomalala Natalia. Ny zava-tsantsanga tety dia nahitana fatin'olona miisa efatra. Vady ny anakiroa ndray nafatotra fa ny roa lahy kosa tsy fantatra hoe namandry zare ve sa iza, fa mbola tsisy maka ny razana n'ilay anakiroa. Tsy nitsingevana vao anaty rano, iny fokon'olona no nampiakatsy anazy. Mbola tanora raha misy dia misy zany ireo eo amin'ny 35 eo, raha farany misy mbola tanora daholo. Tsy fantatsa mihitsy sana hoe tia manodidiny ireo misy nafatatsa fa mbola eo ary ilay razana tsy amin'izao ilay anakiroa. Ny hoe nisy manendaka aloha tsy fantatsay fa ny vatany misy maratra ny lohany dia eo amin'ny firifany, ny andriny misy maratsa be. Efa niantso ny polisy ny fokon'olona, ny polisy kokoa moa akaiky eto Pasika, dia efa nisy pompier niakatsa teo. Ny ratra nahazo tamin'ny vatan'ireo lehilahy izay maty natsingevan'ny rano izany no nilazana fa naratra nisy namono no mety nahafaty azy. Fa tsy vao izao akory ny tranga tamin'ny fahitana ny razana mandalo ny renirano'ny kopa. Voatapa-bolana lasa izay no nisy tovolahy iray maty andrano. Araka ny fanazavan'ny teny amin'ny fokontany dia tsimponina avy any an-toerana avokoa izany ireo hita faty rehetra ireo. Andriamatoa Randrianay vao Marcel izay tompony andraikitra eo amin'ny fokontany no somasina Itosy no manazava. Mokoa mbola misy telefona tavela tao a sy volo dimy arivo mahery teo izay tao posy zany efalehilahy reto anany reto. Raha miahiay aloha fomba fijery mety ho zahay le zavatra mitrana, satria araka ny vaovao an-gazety hitandroany zao de hoe nisy karatafatsoko dehibe le ahiahy hoe saodia ho anisany tamin'ireo, satria hoe telo lahy zany tafatsoka konjana tambo ka lasa lavitra iny la saina manetrehitra aloha fa eritreritra manokana zay, satria tsy maintsy anzare tompona ndraikitra mitany filaminana moa manompo fanadiadiana amin'izany tsy mpony etoka eve hoe avy eo avaratozaka andotam-piana keo hoe le misy olany lasa ireo anakiroa sarotsy hoe mpiralahy izy ireo le mpiralahy avy eo avaratozaka eo zara telo zany le izy anakiray voro zany eo kaikikaikin' le ipetrahany de anakiray teo ambany teo izy ro lahy reo de le anakoa zany de lasy vehivavy tany ambanita betsaka zany matetika ny zavatra mitrango ohatranyireny eo, satria tsy fantatra na avany amboniny ihany noetinyrano de eo no fara eo foana, satria misy an'le barage eo a de mitohany eo moa olombelona zany keo mananjiny tsy very fato fa lasa mipily any tsisiny any na zareo mpanarato mahita an'ireny de manisaka azy makatia sisiny de aveo miantso tompona ndraiky teto amin'ny fokontany nanosy masina matetitetika mihitsy, satria zao vo eo mitapabolana mahery eo ngama le teto ambonimbony teto koa le nisy
le tovolahy iny le maty an-drano tao, na misy an'ireny le manary le zaza rano reny hita eny tolotolo zany. Matetitetika zany eo zany ahitana an'io loza mitrango ohatran'io. Eo amin'ny resaka fifidianana kosa dia nisy ny filankevitry ny ministra izay nototsaina omaly. Filankevitry ny ministra manokana nitanterahana teny amin'ny lapampanjakana Iavoloha nandinihan'ny governemanta farany ny lalàna mifehy ny fifidianana. Aoriana amin'izay dia alefa eny amin'ireo antenimiera rotonta amin'ny alalan'ny fampiatsoana fivoriana tsiara-potoana, hoy ny fanazavan'ny prime ministra. Maro araka izany ireo arijanteny izay efa nalaina avy amin'ireo antoko politika sy ny sosokevitra avy amin'ireo fiarahamony pirenena hoentina anatsarana izany. Fanazavan'ny prime ministra Mahafaly Solonandrasana Olivier fandraisam-peo ny Ajatiana Randrimisaina. Ny conseil des ministres zay natao teo dia mahakasika ny hoe zay nitarian'ny filoham-pirenena zany a fanomanana faraparany zany a ny rijatena mahakasika ny lalàna, mahakasika ny fifidianana, satria zany a mba tsy lazana ndray fa hoe mampitarazoka zavatra ny governemanta. Efa tena tsy mandry andro, tsy mandry alina ny governemanta, ary ny filoham-pirenena mihitsy ny loalarana amin'izany a amin'ny fanatsarana hatrany ny rijatena mahakasika an'io lalàna, mahakasika ny fifidianana io a. Efa nareo no kamba nitianareo nytanina hoe inona no avoakan'io lalàna io a, tsy niala tamin'ny ankapobeny amin'ireny sosokevitra maro isan-karazany avy amin'ireny fiaranombonantoka ireny zay a. Nisy ny sosokevitra avy amin'ireo fiarahamonim-pirenena, misy sosokevitra avy amin'ireo mpanao politika, fa tsy maintsy nijerena koa ny ataontsika hoe les standards internationaux, ny zavatra fanao avy any velany a, zay tsy maintsy nijerena zavatra zay a. Fa ny azoko ambara zany a ny lalàna zay ho avoaka tsy ela, satria efa tenena aminareo fa tsy ho ela zany a, de tsy maintsy isy ny session extraordinaire zany a iantsoana ny assemblée nationale sy ny sénat zany a andinihana mahakasika an'io lalàna io a. Fa efa miazakazaka ny governemanta zay tarihin'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao a, manao zay fomba rehetra anatsarana indrindrandrindra ireo lalàna mahakasika ny fidiananareo, ary ho hitanareo hoeninareo, satria tsy zavatra feniny izy io a, ampahafantarinareo amin'ny fotoana mahamety azy zany a ireo a rijatena mahakasika ny lalàna, mahakasika ny fidianana. Manomboka amin'ity androany ity dia ho an'ny mantasoa ireo mpikambana amin'ny governemanta natotosa ilay antsoina hoe team building na ny karazana atrikasa iarahana amin'ireo mpiara-miombonantoka. Fantatra fa ny filoham-pirenena no anokatra izany amin'ny fomba ofisialy. Mandritra ny roa andro no totosaina etsy mantasoa. Ny vahaolana momba ny fitarainan'ny mponina toy ny fiakaran'ny vidinentana, ny vidim-bary ohatra sy ny herinaratra anisan'ny hodiniana ao anatin'izay fanazavana ny prime ministre. Le team building ara-pitso a de efa nambarako moa izy iny a anisan'ny zavatra goava zay atrehitsika eto Madagasikara. Inona moa ny ilana ny team building? Io moa zany a de ahafahan'ny governemanta voalohany a manao jeritodika aloha hoe inona ny efa vita. Fa ny tena mampiavaka an'ity team building ity zany a, rehefa nisy a iny a ataoko hoe famelabelarana zay nataon'ny filoham-pirenena amin'le fisandratana telopolo sy roa arivo tafiditra ao anatin'ny fisandratana ity team building ity a. Fa zay zavatra azo tanterana amin'ity taona ity zany a ao anatin'izay vina ny filoham-pirenena zay zany a, indrindrandrindra fametrahana, indrindrandrindra fa jerena isaky ny tera zany hoe inona ny tena asa maika ary azo tanterahana vetrahany ary misy fiantraikany vantana amin'ny fiainam-bahoaka. Zay ny zavatra hodinina ihany a, ka asaina moa nareo zany efa misy ny organisation amin'izany zany a talin'ny kabinetra angamba tokony atoninareo a, asaina anareo zany amin'izay ouverturen'ny tinbultina ny mantasoa zay a. Fa zavatra goavana izy io a, eninay ireny teny nasosokevitra avy amin'ny ankolafike rehetra reny a tsy manentsy tadiny governemanta. Zay no antony tenenako hoe anisan'ny zavatra hodinina manokana ao anatin'ny tinbultina hoe ahoana kasika ny resaka tsy fandriam-pahalemana insécurité. Zay ny zavatra tsy maintsy andaniana fotoana indrindra ny paikady zay apetraka mba hiverenany zay insécurité zay mandritra ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo. Tsy maintsy horesana koa mahakasika ny fiakarany vidim-piainana, tsy maintsy hojerena mahakasika ny solika, mahakasika ny vidim-bary tsy maintsy hojerena ao anatiny mazava loatra. Misy ihany koa ny zavatra hafa tsy maintsy horesana, fa ireo zavatra ireo zany tsy maintsy ataon'ny governemanta laharam-pahamena zany, satria ireo ny tena takian'ny vahoaka rariny raha reo zany no ataon'ny governemanta laharam-pahamena zany a ao anatin'io team building. Efa misy ny paikady hoentina hiatrehana ny loza voajanahary ho an'ny eto amintsika ampianana ny fiatraikan'ny loza amin'izao fotoana fandalovan'ny rivodoza sy ny loza hafa izao eo an-trany ny prime ministra rahantsika.
fanazavana. Tsika manana politika izay miompana amin'ny resaka fampandrosoana tsy afa-misaraka amin'ny ady paikady izay apetraka antsika amin'ny ady atao amin'ireny vokadratsiny resaka cyclone na vokadratsiny ireny aretina epidemia ireny zany a ny politika kabe ny fitondra fanjakana. Rehefa haintsika mifehy na nyireny reny aetraketraky ny toetrandro na nyireny ataoko hoe aretina rehetrarehetra ireny a tsy maintsy mandroso ny firenentsika. Zay no antony tenenako hoe ka efa mandritra ny taona maromaro efa manana rafitra zay natao amin'izay ary manomana ny olona indrindraindrindra mba afaka isetra an'ireny zavatra reny zay le hoe resilience. Fa zay efa natao foana ka ti moa zany rapport tamin'ny resaka inao resaka teo a ti tatitra ty zany a zavatra anakiroa farafara tena tanjona ao anatatitra ty. Ny voalohany zany a ny afantarantsika ny tena amafiny izany hoe fiaraha-miasa eo am Madagasikara sy ireo mpiara-nombonantoka eo amin'ny fametrahana ny paikady rehefa afantsika miatrika andreo loza voajana aro zay ny zavatra voalohany. Zavatra faharoa de hita atoko zany a ny atao hoe ny resaka bonne pratique araka ny teneniko teo tsy haiko moa nanazavana an'izany sahalany hoe fijerena le trekefa na ny lesona tamin'ny lasa zay afatsika miatrika misimisy kokoa afatsika manana trekefa misy kosikoa de afatsika miatrika ihany koa zany a ny loza voajanahary. Fa ny any amin'ny commune ny Sahatsio Ambohimanjaka izay varavarana idirana amin'ny faritra Morony Mania amin'ny distrikta Nambositra miditra manaraka ny lalam-pirenena fahafito dia efa miverina amin'ny laoniny ny tsy fisian'ny fandriam-pahalemana izay nitranga teo aloha efa miverina amin'ny laoniny izany ny filaminana. Ny asandalo no nalaza tamin'ireny fotoana ireny fa ny totalin'ny omby tao amin'ny kommuna hatramin'ny 300 fanafihana hatramin'ny andro atoandro no nitranga amin'izay fotoana izay. Ny tanàna moa dia mampifandray amin'ny fampanivohitra Antsirabe amin'ny distrika manakaika ny Betafy sy Mandoto torak'izany ihany koa efa manakaika na ambato finandrahana amin'ny toerana malaza zany amin'ny asandalo ka amin'ny jalo tokoa ireo tantsaha mpiompy sy mpamboly tamin'izany fotoana izany. Ny fanazavan'ny ben tanàna ny kommuna Sahatsio Ambohimanjaka Andriamatoa Andriamialina ny Irina. Fandriam-pahalemana aloha nandalo fotoatsarotra izahay nefa n'izany tsy fanomezantsiny satria ny fandriam-pahalemana miainga avy aty amin'ny vahoaka ihany zany satria fa tena raha iravoravo tanana ifametsiny fampiandriandro teo zany de mety efa tsy lamotron'izao teto Ambohimanjaka fa efa tena ny tanana zany ny vahoaka hoe miainga avy amintsika tsirairay avy mampilamanio tany io fampijery koa manodidina satria mpangalatra matoa miditra zany de misy mitarika foana ireny de nataony ny andromasom-pokon'olona de efa nasiana ny andromasom-pokon'olona aloha de mba nanomboka ny lamindamina fa anay anisany efa very omby maro efa mahery ny 300 eo ny ombinay a tamina vokotany anankiray tena latsaka tantra tamin'izany nitondran'zareo fitaovam-piadiana mavesatra de mavesatra de tena nanahirana fa ny miezaka indray manaraka mba manarina an'izay ary mba miankorazena koa le vahoaka amin'ny resaka fambolena sy ny asa hafa zany a mba hahafahana indray manonotra ny lany. Ny sorana ihany koa moa ny efa nisy ihany koa ny omby izay tratra ny zandarma teny amin'ny faritra Ambositra teny a de efa mba nisy omby kely vitsivitsy ihany mba miverina tamin'izay ombina 300 mahery zay. Aty Ambohimanjaka aty zany maro ny arena kibon'ny tany nefa ny nazanona tsy zany aza mba fatra-piaro ihany zahay amin'le hoe ho an'ny vahoaka zany mihitanao eto daholo zay arena kibon'ny tany tianao tenenina fa le zavatra rehetra zany de hoe tsy de azo atao loatra le anao le tantely afadrakotra zany fa aleo ary mahita an'le vahoaka mba manao trandraka majinika toy ny volamena zany efa manana an'le association zay. Ny fiainan'ny tanora dia tsy mahatafita fianarana mihoatra ny eo amin'ny fahambaratonga faharoa na ny fahazahoana ny maripahaizana BEPC ireo tanora ny antoerana noho ny fahasarotan'ny fiainana anoizana ny fianarana. Noho izany dia ny fangatahana isy amin'ny lycée teknika izay no tokony ho ao amin'ny kommuna ny Sahatsio Ambohimanjaka hoy ny fanazavan'ny ben tanàna raha antsika toy izao. Zany de efa nanao barazin-drano lehibe teto aminay teto manondraka an'ity lemaka amin'ny ambatondray manilo amin'ny sisin'ny atsinanina tya de teo ihany koa nisy ihany koa ny IPP 3 salle zay mifidy zay avy amin'ny fanjakana ihany moa ireny a de eo ihany koa nisy ny fanatsarana ny hôpitaly
satria moa anay anisan'ny CSP2 nahazo faharoa teto Madagasikara zany tamin'ny le karakarain'ny vadin'ny filoham-pirenena iny a, de eo ihany koa ny fahavitan'ny tsena zay tsena zay efa nirafahan'ny cyclone tamin'ny taona 2020 tany fa mbola nanampifanjakana vola zany de vita soma tsara ny tsena. Fanazanana tsy zany aza fampitaovana ihany koa tao anivon'ny commune, de ihany koa moa mbola misy an'le famatsiana ordinatera ho an'ny commune satria efa hita hoe tsy de manara-penitra intsony le mampiasa masinina écrire zany, de mba manana an'izay projet ana informatisation zay zay ao amin'nivon'ny commune, efa mivalia mifanjakana ihany koa zay fangatahana izay. Fa ny zavatra tena tsy ampy zany e, tona mbola tsy tanteraka tanivon'ny commune zany dia tanora zany PDP ireo tanora anay ireo no misy mavita PPC de mijanona, satria amin'le ny anay moa fambolena sy fiompiana mba tena fivelomana aty zany a, dia efa fambolena sy fiompiana ny fivelomana de sahirana le vahoaka ny andefan'ny zanany anatra any amin'ny toerakafa, de zay afaka PPC zany de voatery lasa mijanona de lasa miverina mitazona angady ihany, tsisy varany zany le fianarana. De zay zany mba tsy etaeta amin'ny vahoaka aty amin'ity faritra varatra ity zany hoe mba asiana lycée technique io. Lycée technique io zany mba anaovana formation arakasa ho an'le tanora mba ahafahany mamelona ny tena indray efa avy eo, fa zay zany zavatra tena angatana. Eo ihany koa misy barazin'ny jiro, misy renirano afaka vadika jiro a amoantsika herinaratra tsara zany a, satria ny tanàna anisan'ireo ben'ny tanàna mihetsika mba hanatsarana ny kommuna iadidiny ny ben'ny tanàna Andriamialina ny Irina ao Sahatsio Ambohimanjaka. Na vitan'ireo fotodrafitrasa no tanisainy teo ireo fa eo zany ny fampidirana jiro amin'ny alalan'ny herin-drano izay nolazainy teo dia asa maika ihany koa zany ho an'ny tanàna. Toerana fandalovana moa zany ny ao amin'ny kommuna ny Sahatsio satria fisakafoanana ho an'ireo izay andehana atsimo dia zaonambositra na fianara tsona ny Toliary sy ny sisa ny any amin'ny faritra Tsimaotsinana ny nosy ihany koa. Toy izao ny fanazavany ny ben'ny tanàna: ny tanàna eto mbola tsisy jiro fa reny jiro hitantsika amin'ny alina reny panneau solaire ampiasain'ny olona reny. Tanàna moa miparitadritaka ihany satria maromaro ihany le malalaka ny toerana, de eo zany misy barazin'ny jiro fa efa misy olona afaka anao an'le izy indray, fa ny olana de hoe maka lalana. Mbola teo amin'ny 4 jours teo zao naisy le vazaha frantsay ireny nyresaka hoe zareo vonona anao an'le jiro fa ny olana indray a fa azondalana avy any amin'ny ADR zany ny zavatra andrasany, de mbola hiakatra any koa zany ny tena ikarakaran'izay zavatra zay a, mba hoe mba mangataka antsika rehetrarehetra ihany koa moa raha mba misy mifamatsiana ohatra ireny zany ny olona mazoto a, de mba morao le fakarakarana taratasy satria de ny olona mahita hoe azo hanina tsara ity, fa le alalana avy amin'ny fanjakana indray zany no hoe mba zay zany sisandrasana. Fa vaovaovao iray avy any amin'ny kommuna ny Bemanonga any amin'ny distrika ny Morondava faritra Menabe dia novakin'ny jiolahy ny trano fiangonana tany antoerana ny fiangonana katolika Ekara tao Bemanonga. Lasa avokoa ny zava-maneno, ny fanamafisam-peo, ny aliny alahady io ary hatramin'ireo fandraisana kommuna io ny vilia ny kalisy dia tena lasibatra tao anatin'izay rehetra izay. Taorianan'ny resaka alatromby izay ataon'ny dalo amin'izao fotoana izao dia ny faneratsirana ny tranon'Andriamanitra ihany koa zany mbola mitohy ankehitriny. Efa nanaovan'ireo fivirempen'ny veka katolika fitarainana amin'ny tompona ndraiky mpanjakana ny fanimbazombana ny maha kristiana sy ny tempolin'Andriamanitra tahaka izao, fa mbola mitohy ihany zany raha ny zava-nitranga tany amin'ny fiangonana Ekara Bemanonga tany Morondava. Fa lafim-baovao hafa kosa dia mbola tsy ampy nisan'ireo expert comptable eto Madagasikara tsy mbola mandrakotra amin'ny distrika rehetra amin'izao fotoana izao. Anisan'ny mety iova raha toa ka mahafeno ny distrika rehetra ny amin'ny lafin'ny fandoavan-kevitra ny fananana expert comptable. Toy izao ny fanazavana Andriamatoa Rajoerarinalina Jaona Eli, expert comptable fandraisam-peo ny ravaka Iritsitoaina. Tombo zay a ary tombo foanany a, ary ny tanjonay de hoe ho voakarakaranay ny akamaroan'ny orinasa sy mpandraray eto amin'ny firenena misy antsika. Tsy tena totanisako fa
mifandravandra be aloha, mbola tsy vitanay ny mandrakotra ny distrika rehetrarehetra misy eto Madagasikara. Zay aloha dia ny tombony. Fa kosany hoe fantatray fa reo orinasa mpandoa hetra ngeza be amin'izao fotoana izao dia miara-miasa betsaka tokotrany amin'ny expert comptable. Zay ny azo lazainy. Tokony misy fiovana le izy satria zavatra tokony aketsika nge dia zao hoe rehefa fantatry ny olona tsara, rehefa takatry ny sain'ny mpandrarasy ny manana orinasa hoe inona ny tena lalana amin'ny feny hetra dia ahoana ny tokony anatanterahana anazy, mazoto kokoa izy amin'izay lafin'izay. Dia zay ny anisan'ny mahatonga anay eto hoe izahay expert comptable dia nanaiky fa aporisika ny fampianana ny lalàna eto amin'ity firenena misy tsika ity. Dia zay fampirosiana ny olona izay ohatra hoe mandeha amin'ny fampirosiana sy ny fampianarana ny lalàna amin'ny feny hetra. Zay tsy midika hoe mpiasan'ny direction générale des impôts akoatra etsy izay fa hoe mampirisika ny olona izay hoe zao ny lalàna dia ampiaro. Fa maro ireo mpandrarasy mpitantana orinasa eny amin'ny tontolo rehetra no tsy mahafantatra akory ny lalàna ampiarina sy miatra ka mahatonga azy ireo mandositra amin'ny resaka fandoavaketra fanazavan'ny expert comptable Radiary Arinalina Jaona Elia. Mahafantatrantsika hoe ahoana ny manahoana ny fahatakaran'ny mpandrarasy ny orinasa ny lalàna misy zay misy eto amintsika, tsy ny lalàna nihetra ihany ohatran'izay a fa lalàna maromaro. Zaho tsy hitanisan'ireo le orinasa ny lehibe na orinasa eny andrenivohitra zay efa mahafantapantatra inona mission. Fa ny antsika nge ny betsaka ny mandrara ohatra hoe any ambany voalohany e, betsaka ny mandrara ohatra hoe any ambany tanàna, any amin'ny toerana lavitra any a, zay a tsy matakatra inona ny tokony lalàna ampiarina. Ka rehefa tsy matakatra izy dia ny zavatra mety ataony angena indrindra dia mitsoka an'le lalàna. Dia zay mahatonga antsika sahirana hoe ohatra ny mazevadany eto amin'ny firenentsika ireo le lazaina fa orinasa na mpandrara informel, nefa ndrareny orinasa informel ireny no voakarakara tsara, ampianarina tsara, matakatra hoe inona ny lalàna tokony ampiarina na amin'ny hetra io, na amin'ny resaka ara-tsosialy, na amin'ny resaka tontolo iainana rehetrarehetra, dia mandrosy ny firenena. Eo amin'ny sehatry ny fambolena kosa indray dia noraisin'ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana ny solotena maritry ny vondrona afrikana miasa eto amintsika ramatoa Amedy Yosif awa. Ny fanatsarana ny fambolena aty amin'ny faritra Afrika no tanjona. Ho an'ny Madagasikara dia fanamby ny sopotry Madagasikara sopotra aty amin'ny ranomasimbe indianina any Madagasikara aty amin'ny faritra atsinanany Afrika. Fanazavan'ny ministra eo ambany fiahinny fiadidiana ny publika misahana ny fambolena sy ny fiompiana Andriamatoa Arson Randriarimanana Edmond fandraisam-peo ny nandrianina Randrianary Vonjy. Ny vondrona afrikana zany dia anisan'ny vondrona anankiray izay misy any Madagasikara ary manana ny visionny koa ny vondrona afrikana. Vision vondrona afrikana dia vision 2063 ary tao anatin'izay vision ny vondrona afrikana zay a no nandrafetany filohan'ny repoblika ny fisanratana mirindra 2030. Ka zay ny fampijerena eto hoe ao anatin'ny fanamby napetraky ny vondrona afrikana moa dia ny hoe mba afaka mamelona mitondra sakafo ho an'ny afrikana i Afrika amin'izany vina 2063 zany. Madagasikara moa anisan'ny nano an'ilay fanamby hoe hosopotry aty amin'ny Oceanie Indien sy hosopotry ny Afrika Atsinanana. Ka izay ny fampidinina eto hoe inona ny fiaraha-miasa azo atao a. Ny vondrona afrikana moa manana an'ilay stratégie le antsoina hoe NEPAD. Io moa zany le hoe nouvelle politique amin'ny resaka développement ny agriculture aty Afrika ary ny banky afrikana momba ny fampandrosoana ny BAD dia manana n'ilay tetikady koa hoe transformer l'agriculture aty Afrika. Zay zany amin'ny akapobeny ny dinika ny fampiresahana eto.
Hoentsika mamarina ny fotoana ny vaovao maraina izay tompoko lahy sy tompoko vavy sy misaotra anareo naraka tamin'ny farany. Ny fandaharam-potoana moa izany amin'nyity androany ity dia andro iraisam-pirenena ho an'ny radio araka ny fandaharam-potoana izay napetraky ny UNESCO. Isan-taona tahaka izao dia misy ny hetsika atao amin'ny radiom-pirenena malagasy irahana amin'ny ministeran'ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana sy ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny hetsika amin'nyity androany ity satria ny lohahevitra dia miompana amin'ny fampandrosoana ho an'ny tanora fa ilay hetsika ataon'ny governemanta any Mantasoa ihany koa amin'ilay antsoina hoe team building mandritra ny roa andro misokatra manomboka androany. Mametraka ny mandra-peona vetivety tompoko lahy sy tompoko vavy Finjakandrihana Vonisolo teto amin'ny fanolorana ny namana Patrika Rakotenerina no etsy amin'ny ara teknika amin'ny valora ny feon-gazety fandarana sehatra ho an'ny mpieno aorian'izay.